Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Andavadolo, tantara nosoratan'i Landry Steven. Nolalaovin'i Salohy, Tovo, Johannes ary Verohanitra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Oadray, fa tsy samy ve iny tazako mamikiviky maika be iny e? Aa, ary tena maika be nge lery izany e! Aa, andraso aloha atsoko kely ka. Oadray, fa aiza koa ary izany misiotsioka anazy izany? Oay, tena ranto io! Aleo aloha hijanona za ka! Ah dia ahoana lty Rasamy a? Dia ahoana lesy? Toa maika be lty nareo izany fa ahoana? Maika ho aiza lty? Nefa tsy vady tsy zanaka vonjena dia toa ohatran'ny mirotoroto be tsy. Fa angaha moa lesy izany ihany ny antony maha maika e? Mbola misy zavatra vonjeko maika be izay. Izany ve lty? Fa inona hono lty izany maha maika ny akamako izany e? Ka misy fotoanako amin'olona izay lesy e! Izany ve lty? Hanatitra an'ireto antontan-taratasy maromaro ireto za. Fa aterin'aiza lty reto a? An? Taratasy fangatahana asa lesy ireto a! Ay! Androany amin'ny 9 ny fotoanako amin'ilay deba indray ahy. Nefa izao efa amin'ny 8 sasany. Lalana koa ity somary mbola lavidavitra. Na ny vola atao frais ara ity tsisy. Fa dia tsy maintsy miaina amin'ny dia tongotra aloha e! Zany ve lty? Ela ihany izany fanao fotoana amin'olona izany. Sady izy deba an! Marina tokoa lesy izany e! Hay ialahy mbola tsy mikandra hatramin'izao? Eny lesy e! Fa elah marina izany amin'izao aiza no mikandra e? Za indray lesy tsy mbola manana asa raikitra izany e! Fa ataoko eny daholo aloha izay hitako mety sy ahitana vola na tsara io na ratsy. Sao lesy dia mba hanaonao foana amin'izany e! Tandremo ihany fa ny fiainana ange ry zandry tsy misomonga e! Zavatra kely tsisy dikany amin'izao mety hampidoboka am-ponja a! Ssss! Milamina rangahy ianao a! Ranto mbola tsy tratran'izany hatramin'izay naha olona an'i Ranto. Fa maninona marina moa izany ialahy raha miaraka miketrika amiko dia adaboy ihany izany seran'lah izany e! An? Aa! Fa ahoana indray lty? Tena tsy te hidi-kizo amin'izany lesy ary bainina. Marina e! Zay nareo le be satimaka be zay a! Tsy asiana sentiment zany lesy ny fiainana a! Sady kôziko an'lah a! Fa rehefa misy ny vola, mety foana lty ze atao rehetra a! Aleo lesy aloha ho hitako eo zany ary e! Avelako kely aloha elah fa sao dia tara eo za. Zany ary aloha misy vola kely atao an'lah frais de ndana sao dia taraiky elah e! Mifampiantso eo ihany lesy rehefa misy vaovao a! Oe! Toroa alina be zao lesy ity? De maninona lty? Sao dia mba betsaka loatra lesy ity ry Ranto a! Hoe eto any lesy fa le ty koa tsy. Zay ary lesy fa dia misaotra betsaka a! Ok ary lesy e! Ok e! Tonga ndray ty ny bizina manaraka. Henoko daholo ny resaka an'le bandy maromaro tao anatin'le toeram-pisotroana teo iny an! Misy toerana feno harena be ohatran'ny volamena sy mercure hono any. Fa any an'inona marina moa ilay toerana nolazain'ny zalahy teo? Humm zay vao tadidiko, any Andavadolo hono. Ha! Dia mety misy lolo tokoa ary ve izao izany toerana izany e? Ssss tsy asiana sentiment be rangaha fa vola no tadavina a! Sady henoko daholo koa ny zavatra tokony hatao hidirana any amin'io toerana io. Ny fombafomba tokony hatao rehetra sy ny sisa e! Tsy mahalala angaha lisany e! Fa na zany aza mila maka ody any amin'ny ranenibe ihany aloha vao mandeha mankany a! Mba hisorohana amin'izay mety hoe hiseho any. Ranenibe koa mbola tsy namitaka ahy zany mihitsy hatramin'izay ka! Tsy ho any lisany rangahy ny any fa za no ho tonga aloha any ah! Fa aleo aloha hilazako an'izany ihany Rasamy sao dia mba mazoto dia ho entiko any lery fa mialohan'izany dia mila miaraka mankany amin'i Ranenibe aloha izay mitsam! Ee, mety mihitsy izany e! Aleo rangahy sao dia izao lery dia antsoina. Hum. Firy moa ny num an'i lery teo? Zéro, hum, ie. Ah, zay kosa fa maneno ka. Allô? Ahoana lesy Rasamy a, dia ahoana ny fandehany? Dona lesy ry Ranto a! Misy vaovao nga tô miantso tampotampoka be? Ie, tena misy vaovao lty e! Fa nanahoana aloha le momba an'le kandra notadiavin'lah iny e? Tena mbola henjana be lesy e! Mbola miandry indray hono e! Tsy afeniko amin'lah nefa lesy fa tena mitady ho kivy za e! Efa betsaka ihany izay dossier nalefako izay fa mbola tsy nahitana vokany hatramin'izao e! Tsy mimehy aloha za letsy a! Za ve lesy dia mbola hampime an'lah ihany? Faly amin'ny fahavoazan'ny hafa fotsiny. Fa misy resaka kandra zay aty lesy ka ahoana? Afaka mihaona ve aloha zao fa tsy vita telephone le izy? Zany ve? Afaka za ka! Sady efa may volon-tratra mihitsy za ato a! Tsy hitako intsony ny atao nefa mila vola mihitsy za amin'izao. Ok ary e! Tongava aty an-trano ary ialahy aprem e! Dia aty miresaka tsara. Eny ary lesy e! Dia misaotra mialoha e! Zay ary aloha fa tapahako e! Avy eo zany. Tena misy olona mandondona izany varavarana izany a! Tena mety efa Rasamy izany fa aleo aloha vohaiko. Ah! Tonga ihany lah a! Hein! Ndao lesy aloha mandrosoa, mandrosoa! Ie, ka handroso tokoa moa izany ko! Eny lesy, dia mipetrapetraha lesy e, mipetrapetraha. Misaotra lesy e! Aa! Za io koa lesy izao vao avy nandany masaka mihitsy teo ko! Aa! Aleo amin'izao lesy fa tsy maninona. Zany ve lty? Le resaka any Antsolana ihany koa nge no tena anton-diako e! Ka ahoana marina no tena fandehan'iny zavatra iny izany? Zao lesy ary no tena fandehan'iny e! Resak'olona aloha no henoko le izy, zany hoe nisy bandy hitako nirevirevy zay de za moa teo akaiky teo de henoko daholo ny zavatra nataon-dry zalahy sy niresahan'ny zalahy e! Ô lty e! Ahoana? Tsy fahalalam-pomba anie lty zany ataon'lah zany e! Za ianareo le be sentiment be a! Fa nareo ve mila vola sa tsy mila e? An? Ilaina lesy ny vola fa le zavatra lazain'lah ohatry ny hafahafa be ko! Tsia! Eny e, fa tantarao ihany aloha ary e! Ka zao lesy le izy e! Misy toerana zay hono feno harena be. Resaka vato, mercure, zay moa zany no tena misy ao amin'le toerana e! Olty e! Inona indray? Zao lesy hanaonao foana amin'izany lahy. Za indray le ty. Sady amin'izay le izy karieran'olona? Zao no lazaiko an'lah ry Samy a! Rehefa miaraka amiko a! Dia aza be satimaka be zany fa vita foana io. Eny e, ny tena moa mila vola ka ahoana ny atao amin'izany izany ary e? Ka zay nge no nahatonga anah niteny hoe aza mbola maika hitsatsaingoka mihitsy loha elah fa henoy tsara ahy e! Mihaino an'lah indray ary za e! Ein, dia zao, mialohan'ny handehanantsika any an, dia tsaratsara aloha manatona an'i Ranenibe tsika mitsam. Otry, fa iza koa ity ty Ranenibe? Ramatoa be zay lesy zany a! Any foana ny fakana ody rehefa hanatanteraka zavatra sady mbola tsy namitaka mihitsy io a! Fa hay koa fa misy an'izany e! Haiko. Mba tsy nampoiziko izany a! Tsisy atahoran'lah lesy zany fa ny vola miditra no jerena a! Ka zao. Mandeha makany tsika tsy miandry ela fa tonga dia rahampitson'ny rahampitso ihany. An? Zay e! Vola fotsiny no omanina rehefa makany fa. Aza matahotra aloha ialahy fa za no miantoka ny vola any e! Hum. Dia omeny ody hiarovana sy toromarika tsika dia mandeha ho azy ny sisa rehefa avy eo. Izy koa mahafantatra izay andro tokony hiaingantsika ny tena marina e! Izy daholo izany no manao an'izay. Henjana lesy izany. Dia tsy mampatahotra ve lty izany? Tsia. Mbola averiko foana amin'lah fa tsy mila satimaka be hoa fa vola no ilaina, le ty lesy tena tsy. Ka zao lesy e, tongava maraina aty zany lah de hanainga tsika. Dem io a. Humm, eny ary e, raikitra izany e. Hanaiky ihany moa lesy le ty, sûr ary e? Ok ary e. Fa zany aloha ny dona kely ary e. Ok, sûr e. Mpiara-miasa isika mitsam manomboka eto rangaha. Zay. Tena ohatran'ny mangina koa lesy izany lalana izany. Marina e! Raha tsy ohatran'ny mampatahotahotra be izany. Inona ary ity kely aina kely ity lty e? Humm, aina tsy ananam-piry. Misy fotoana aza lesy za rery no mandeha aty tsy matahotra zany ko elah ndray. Elah zango. Sady efa tsy lavitra intsony lesy le izy e. Efa akaikin'ity alaala ity tsika dia izany hoe afaka an'ity tsika izany dia tonga e. Hay ve e! Humm. Fa mba taiza koa izany nahatalina an'izao toerana ezaka be hafahafa be tsisy olona izao e? Tssy, mila miketrika foana letsy a! Tsy atao fitoeran-tsatroka fotsiny lety io loha be io a! Fa zany aloha io ihany fa tonga tsika e! Hitan'lah? Io, io. Io ny tranon-dRanenibe io. Hay ve e? An! Ary toa trano hafahafa be lesy izy izany. Izy aloha e! Fa hono ary ity? An! Raha mahita ny lalana rehetra momba ny harena toy ito koa moa izany Ranenibe dia maninona no tsisy endriny mihitsy ny tranony sady hafahafa be. Tokony tsara be anie ity izany e! Hay! Fa iza izany namelaka tehamaina be anah teo izany? Tss le tiako lesy tsy hitan'lah vao miditra an'ity faritra ity elah a! Dia efa fantatr'i Ranenibe daholo ny ao an-tsain'lah retraretraretra. Zany ve? Mazava ho azy fa Ranenibe no namelaka an'lah teo zany. Zay ny an'lah zay. Mba feripero ihany le ty ny vava avoaka fa sao dia ahitan-doza amin'ny manaraka. Ka tsisy olona ankoatrantsika sy elah anie ty eto e. Ka zay hoa. Tena matahotra lesy ah. Ranenibe hoa no namelaka an'lah teo. Ary amin'ny sisa lty mba feripero ihany ny vava avoaka. Aza averina intsony ny ohatran'ireny. Sady zavatra efa nahazo anah koa nge lesy ireny nahazo an'lah teo ireny e! Ary ndao hiditra amin'izay fa tsy. Ndao ary e! Andriamanitro ô! Inona re ny zavatra mety hiseho eto e? Ampio aho re aho Tompo ô! Dia ahoana Nenibe a? Zaho aloha ry Rado a! Eny Nenibe. Tsy dia mety amiko loatra io namanao io fa mitady hanota fady. Aza gaga ianao raha nampisehoako zavatra hafahafa ry Samy fa tsy mety amiko ny zavatra nataonao a! Ary mbola henoko ihany koa fa mivavaka any an-tsaina ianao. Tadidio a! Fa miaraka amiko tsy mila an'izany. Loza ity marina fa fantany hatramin'ny ato an-tsaiko ary tonga dia hainy hatramin'ny anarako. Tena mahery izy e! Hay fantatrao ihany fa mahery ah! Henon'lah tsara zay Rasamy a! Tandremon'lah zany amin'ny sisa. Eny re tompoko, mahery tokoa ianao ary Mifona aho raha nisy zavatra tsy nety nataoko. Tsara be! Ka zao ary. Mihaino anao Nenibe a! Efa azoko sahady ny zavatra tianareo aleha aty amiko vao nanitsaka ny tokonako nareo. Eny tokoa ry Nenibe a! Ee. Mila anao tokoa izay matoa tonga aty e! Ka inona no mba toromarika sy fanampiana azonao anampiana anay e? An? Mila mankany Andavadolo izay fa any no misy ny harena ange e! Endraso mihitsy ary aloha. Ie, aa. Zao. Ie. Ateheno eto amin'ity sahafa misy rano ity ny tananareo ry lahy. Zany olo ity e. Aa, io. Dia avereno izao teniko izao. Ah, tandremo lahy tsy mamerina eo indray a. Aza matahotra elah. Hum. Vonona mandrakariva izay hitandrina ny fadin'ny nenibe sy ny tontolo miaraka aminy ary tsy hanimbazimba ny heriny. Vonona mandrakariva izay hitandrina ny fadin'ny nenibe sy ny tontolo miaraka aminy ary tsy hanimbazimba ny heriny. Izay. Zahary. Ka zao. Eny nenibe. Anontany ny hevitry ny masina aloha aho dia omeko anareo ny hevitra ze zavatra mety ilainareo. Zay tokoa. Fa manafatrafatra foana a! Hoe ahoana nenibe? Tsy mila manonontonona an'izany anaran'Andriamanitra izany aty fa tsy tiako. Voaray tompoko. Henonao koa ve izany ry Samy a? Henoko izany tompoko. Voaray. Ary inona ary izany ataony? Toa manovaova ny tanany havia izy dia miondrikondrika mijery ilay fitaratra miloko mainty be ny sisiny. Tena mahagaga izao aloha e! Ka izao ary no izy. Eny Nenibe. Mila sorona io andavadolo io. Ary tsy hahita inon'inona ao nareo raha tsy manao an'izany. Zany ve Nenibe? Ee. De de sorona inona zany no ilainy tompoko an? Ka zao e. Ie. Mitady zazakely vao any ambohako nareo. Dia io no entina any. Atao sorona eo amin'ilay toerana io zazakely vao ao am-bohoka io. Marihina tsara hoe Andriamanitro, tena tsy vita izany. Efa niteny anao aho fa ady amiko izany ary efa nanao voady tamiko nareo teny efa mbola nodikanao ihany. Tena mifona re tompoko. Tena tsy tsy vitako izany. Aa! Tohizo ihany aloha ny fanazavanao Raneny a! Aleo izahay no hifandamina rehefa avy eo. Ka izao ary e! Eeh! Misy andro holazaiko anareo ity. Amin'ny lakamisy izao nareo no mandeha manatanteraka ny sorona. Eny hoe. Aa! Eny Nenibe. Izany hoe Mila mahita an'izay zaza izay izany alohan'io andro io, vao alatsinainy mantsy androany. Ka andro alina ihany koa no hanatanterahana izany. Izany? Ee. Tsy mahazo mitondra hazavana? Izany hoe amin'ny 12 ora alina latsaka valo minitra no manomboka ny fanaovana ny sorona. Ary tsy maintsy vita alohan'ny amin'ny 12 alina. Tsy ela manko izany. Humm. Dia ndraso. Misy ody maromaro reto omeko anareo. Ah, eny e be a, ie. Dia atao amin'ny rano handroana alohan'ny hanainga. Humm. Izany hoe mila mandro izany ilay isany. Ee, Dia misy, misy vakana roa karazany ireto. Ah, ireto? Sa, ee, aza tapahanao aloha ny teniko e. Azafady Nenibe a. Samy omeko iray nareo. Manomboka isalorana iny vao miala eto fotsiny nareo. Mazava ve zay e? Mazava Nenibe a! Fa hono hoa, Ee. de ahoana zany ny momba an'le olona hikasa ho any reo ka an? Tsara fipetraka le fanontaniana. An. Rehefa hiditra amin'le toerana nareo ny alin'io alakamisy io An. de omeko fanafody. Ararao manapaky ny lalana io fanafody io satria manko reo olona reo a ny zoma maraina no hieritreritra ny andeha any. Zany? Nareo nefa efa tsara fiomanana ny alakamisy alina ka ho hitanareo fa tsy ho tody any zany reo e! Ah mazava ny amin'izay Raneny a! Fa hono hoa, dia inona zany no mety ho fadin'io toerana io an? Ny toromarikako fotsiny arahana fa aza manany amin'izany fa Tsy hisy haninona anareo akory any e! Eny ary fa dia misaotra betsaka anao e! Ka ohatrinona moa izany ny sara tokony homena anao tompoko azafady? Ariary 100. Hay! Soa ihany fa mbola nanana tahiry betsaka ny bandy. Ndraso to dia omeko izao rangaha. Ka ty ary re tompoko ô! Ty! Ee! Andao zato izy de ty ary le fanafody manapaka anle lalana de aza misy adino ny zavatra rehetra nafarako a! Eny ary e! Zay fa misaotra betsaka de lasa aloha zay neny be a! Ndao lty e! Ndao lesy e! Ndao ary e! Zao aloha lesy ry Ranto tena tsy afeniko amin'lah fa tena ohatran'ny tsy mazoto amin'ity zavatra ataon'lah ity ka. Tena tsy nampoiziko mihitsy izao zavatra rehetra rehetra izao. Tena zava-doza e! Zao no lazaiko an'lah ry Samy a! Matoa elah no nantsoiko sy navahako tamin'ireo akama be dia be ireo a! Dia bandy atokisako elah zay! Aza asian'lah satimaka be ohatr'izany mihitsy ny fiainana fa elah ve tsy te hanam-bola sy hanan-karena lty a! Ka izy le handatsaka ain'olona aty mihitsy ne lesy no tena toa tsy vitako e! Sady amin'izay zaza tsy manan-tsiny mbola any am-bohoka no tadiavina. Tena tsy vitako lesy izany ka! Tena marina e! Tena hita mihitsy ialahy hoe tena mbola tsy havanana amin'ity resaka afera ity a! Zao ary no aleo atao e! Mianao laza a? Hum. Aleo aloha ataoko daholo ny zavatra rehetra. Aa. Dia ny anjaran'lah zany a, manaraka anah fotsiny. Eny indray ary. Tsy maintsy havanana ihany elah atsy ho atsy fa zao fotsiny lah no mody mba tsy maintsy ho taraikiraiky kely ohatran'izao e! Ka aiza ary no ahitana an'izany zaza izany e? Tsy calme rangahy elah a! Tsy. Aleo rangahy tsy ho lazaiko an'i Letty mihitsy aloha ny ketrika ahitako an'izany sao dia ty indray no hanondrana eo a! Fa zao lty e! Ahoana? Miainga aty izany tsika sy elah amin'ny lakamisy aprem. Aa. Mazava ho azy moa fa efa sady miaraka amin'entana izany tsika. Eny amin'ny stationnement eny izany ny fotoana. Mazava amin'lah? Eny ary ko. Maninona koa ary za zany no toa manaiky be fotsiny e. Ohatran'ny hoe misy hery hafa izany maniraka mandrisika hanao izay lazan'ilay ity. Ssss. Aleo aloha rangahy aloha atao izany dia hita eo ihany e. Misampana eto lesy ny lalantsika e. Eny ary. Zahay fa mifampiantso eo izany. Fa andraso aloha lesy e, andraso. Hum. Ty. Ty aloha misy vola ampiasain'lah any dia zay izany fa mihaona eo ihany. Misaotra lesy e. Zay ary e. Tena raha zohina tokoa aloha dia tena hita fa manam-bola Ranto e! Inona tokoa moa izany no misakana tsy hahafahako manao ohatran'azy? Aleo rangahy dia tsy asiana sentiment araka ny teniny fa aleo handeha dia eto eo e! Vola koa no hozatry ny fiainana e! Fa tena henjana koa aloha ity fahasoavana miditra amin'lah ity ry Ranto a! Tena mahafa-po ahy mihitsy aloha ny fiaraha-miasa amin'i Ranenibe hatreto e! Fa le zaza zao ty no otrany somary hanahirana kely ahy a! Ssss tsy maintsy hahita rangahy oay! Fa iza koa ary zany manelingelina vao maraina zany e? Ohatran'ny olona tsy mitombo-tsiraka tany amin'izay misy azy tany. Ssss! Aleo rangahy aloha jerena fa tsy. Fa iza izao e? Za ihany re ry Ranto fa voay a! Kay ve miangola e? Mandrosoa kia, mandrosoa mandrosoa e! Dia mipetrapetraha. Ie, misaotra betsaka. Ndry koa dia mihafahafa be ohatran'ireny vahiny be ireny tsy. Ka mba fahalalam-pombako. Fa bisous aloha e! Marina tokoa izany. Ao ary e! Mouah! Dia ahoana akia inona ny vaovao a? Humm, izao fotsiny. Toa tonga vao maraina be manko ny mahalalako nefa tsy mba fanaony izao a! Tsy izany lesy fa izao a! Humm, misy vaovao tsara be teneniko an'lah. Fa inona akia izany a? Teneno fa tena dodona be mihitsy ny bandy a! Ka hitan'lah. Tato ho ato aza izay dia ohatran'ny tsapako hafahafa be izany ny toe-batako e! Dia tsy naharitra aho dia nanatona dokotera. Hum, dia ahoana hozy izy ialahy? Hoe, hoe ahoana? Hay ny toe-jaza sady efa elaela kay ilay izy an! An? Hum, izany hoa bevoka hoa! Ahoana tsara? Bevoka? Ie! Efa maninona no toa taitra be nefa ialahy e? Fa angaha tsy mahafaly an'lah izany ka? Aa faly be aho ka! Oee! Fa ao aloha roan'i dada mihitsy ny zanak'i dada ato an-kibon'i neny ato. Humm fa zao ry Ranto a! Eny ky! Dia ahoana izany ny mahakasika ny raharahantsika? Ary raharaha? Ie. Aza matahotra rangahy fa ho atao tsy ho ela izany e! Ka efa herintaona mahery anie lesy izay no niarahantsika e! Za io aza nieritreritra hoe raha mba tapakitsika sy ianao amin'ity herinandro ity dia mba miaraka midinika kely amin'izay miaraka amin'i dada sy neny any ambanivohitra tsika dia afaka permission an! Zany e? Hum! Sady mba hanararaotra kely hamangivangy azy fa efa ela ange za izay no tsy tany e! Hum! Milamina ny tetika. Tonga ho azy koa ty ny aza fa tsy mila tadavina lavitra tsony. Hum! Hivady ony. Manofy nga ianao? Ranto tsy mbola azonao fatorina amin'izany tokantrano izany mihitsy. Sady ny tsy ao an-tsainy a, dia heveriny fa izy irery ngamba ny sipa miaraka amiko. Manofy atoandro ianao raha miandry an'izany eo. Eh! Hein? Ranto a! Fa maninona no tsy valianao za e? Fa nga tsy tianao izany? Tiako ka! Tena tiako mihitsy izany ka! Fa izao kia, izao ary ny aloha atao. Hein? Mino anao e! Andeha ho any tsika amin'ny lakamisy. Izany? Ie. Dia raha mba mety a, dia matory aty izany ry alarobia dia miaraka manomana ny dia tsika dia aleo any amin'ny dada sy neny any ambanivohitra no mandinika ny tokony hatao rehetra mahakasika an'izay. Mety? Oee! Zay ahay! Tiako ange lahy ty e! Izany? Faly be aho ry Ranto a! Tena tsy andriko ery ny hilazana an'izany vaovao izany amin'i Dada sy Neny. Zay izany ko! Fa ndao ary aloha tsika hiaraka hivoaboaka kely any ivelany any aloha raha ohatra ka e! Sa ahoana? Ndao ary ko! Efa mba samy tonga ihany ry ty mantsy ko! Hiomana vetivety ary aho a! Eny ary e! Ok. Dia aza ela malala an! Aa. Ranto a! Reto bibilava be ireto no hamatorako anao e! Ho aiza eo nefa ianao e? Fa atao inao inona aty ireny e? Aza entina ao aty re ireny fa matahotra aho a! Tsy hisy an'izany e! Anà ianao androany! Aza manao vazivazy ratsy ohatran'io moa ry Malala a! Tsy hisy mahalala anao izany intsony eo! Tapitra hatreo izany! Iny ary aloha ny bibilava lehibe indrindra aloha hamotika sy hihinana anao e! Oay! Tena alefan'i Ranto aty ilay biby! Io e! Ho any ilay biby a! Vonjeo e! Ho any! Vonjeo e! Oay! Andriamanitra ô! Hay tena narofy ratsy be aho! Ranto! Bibilava! Ah! Tena mba henjana koa izany an! Hay tena nofy! Maninona koa ary aho manonofy ohatr'izany e? Tena tsy nampoiziko. Fa ny firy marina aloha izao e? Ndraso hijereko vetivetika ny telefaoniko. Hum. Oay! Hay efa latsaka valo minitra fotsiny ny amin'ny 12 alina? Ah! Mba henjana indray iny ka! Reraky ny asa koa angamba aho dia lasa mamoromporona izany ny saiko. Hum! Aleo aloha hanohy ny torimasoko a! Ah! Marina raha tsy tena tera-tsimoka vetivety teo aho. Aleo rangahy aloha antsoina kely Rasamy a! Efa rahampitso atoandro mantsy le fotoana hiaingàna eto an-drenivohitra andeha ho any amin'le toerana be harena be e! Ny tetika momba an'le zaza ilaina kosa vitaiko androany alina. Zay mihitsy ny anaovana anazy. Allô? De ahoana lesy ry Ranto a? Zao ihany lesy e! Fa ny antony iantsoako an'lah lesy de hanamafy an'le pro-ntsika rahampitso a! Rahampitso aprem tsika no hiainga aty a! Ny fahatongavan'lah fotsiny no ilaina fa tsy manahy zavatra be dia be. De tena vitan'lah marina ve lesy ry Ranto ny hamono olona? Sao lesy de tena tokony hiova hevitra ihany. Nahoana lesy no tsy ho vitako a! Fa zao fotsiny no teneniko an'lah a! Tsy hisy tokony hahafantatra an'izao zavatra rehetrarehetra ataontsika izao. Azon'lah ve izany e? Eny lesy e! Zay ary e! Okay, rahampitso izany. Eny ary e! Ho aiza no tsy hangina sy hanaiky eo nefa elah e! Elah indray aloha dia efa za no mibaiko ny vatan'lah! Tsy mahalala an'i Ranto sy ny hodiny Raneny be marina mantsy elah ko! Ranto? Eh! Fa inona ity mampime sy mampiteny irery an'lah ka? Miangola, hay tonga ndry e! Hum! Ndry koa tsy mba mandondona vao miditra ko! Tsy azoko mihitsy koa elah ity! Reny aho mandondona lazaina fa maninona raha tonga dia miditra! Izao indray aho tonga dia niditra dia lazaina fa naninona raha nandondona! Sady ohatry ny naheno izany aho hoe handeha ianao rahampitso atoandro? Fa angaha moa tsika tsy efa manana fandaharam-potoana mipetraka e? Hum? Fa nanomboka oviana koa hono ianao ity no mihaino ny resako? An? Tsy mahalala fomba. Ranto a! Inona? Olon-tiako nge ianao e! Sady tokony tsy hanafina zavatra amiko sady ohatry ny lasa hafahafa be izany ianao. Ampangino ny vavanao ry Miangola a! Tsisy idiranao izany! Ranto a! Fa ahoana e? Tsisy fa ahoana koa. Tena misy zavatra tsy azoko mihitsy ka! Dia inona koa izao no maha-pasiaka be anao tampoka eo ka? Oay! Inona tokoa moa izany no tokony hitezerako an'i Miangola e? Izy aza tokony ho tambatambazana fa sao dia ho lasa eo indray ka ho votsotra eo ny tetika rehetra rehetra. Aleo rangahy mody tambatambazana aloha. Aa mifona ary aky Miangola. Mifona? Hitan-dry? Misy entana saika hojereko izay dia manery be ahy ilay olona dia lazain'ilay olona fa hoe rahampitso hono no tokony hojerena nefa za io tsy afaka fa efa manana an'iny programantsika iny dia tezitra amiko izy hoe efa nifanarahana hono izany dia nivadika aho dia mody nekeko hoe eny ary fa rahampitso izany izay ho avy any e! Dia izay ny antony. Izany ve? Eny e, tsy maninona lesy izany an! Ah, fa inona aloha ny masaka ao e? Ny masaka ao ve? Za io ary izao vao saika hikarakara sakafo hariva mihitsy kay ndry tonga io ko. Izany e? Aleo ary izany tonga dia miaraka amin'ny karakarako. Izany mihitsy? Ie, sady ity koa misy zavatra nentiko an'lah. Inona akia? Gâteau. Ah, tena misaotra betsaka akia. Aleo ataoko fa tsy maninona akia fa maka aina ndry ah. Eny ary e, aleo aloha za haka aina kely fa reraka avy niasa koa aho mantsy ko. Ie, vetivety fotsiny aho ah. Ok ary e. Fa zany eo ihany fa de tena ho vitako tokoa ve ny handatsaka ny ain'i Mengola haka an'le zaza ao an-kibony? Sady amin'izay zanako ihany. Nefa izy tsapako fa tena tia anah. Fa inona hoa no mampisalasala anao e? Efa fanampiako anao izao zavatra rehetra izao. Sady mba misy tombontsoantsika miaraka io. Ny fanaovana sorona an'io zaza io dia sady hampitombo ny heriko no azahoanao ny harena ihany koa. Misy ody nataoko anaty fonosana io anoloanao io ka andraraho amin'io fotsiny ny rano sotroiny dia vita e! Oay! Tena raneny be zany! Zay vao mazava amiko. Tsy asiana fisalasalana tsony rangahy ty a! Aleo omeko dite misy fanafody zany izy de vita e! Ary zao de zao fa tsy miandry. Ndraso tonga de ho karakaraiko ty dite ty. Zay. Ary aleo tonga dia araraka ato ity fanafody ity. Zay, ary aleo hoentina any aminy amin'izay. Malala ô! Ahoana lesy? Ty loky misy dite mafana sotroy mandra-pahavita ny sakafo harivantsika. Oay e! Misahirana mihitsy ne ty malalako ty e! Zany ve? Misaotra lesy a! Ary ohatran'ny nataon'i Lamamy be izy izany lesy a! Eny e, fa tsara ka! Misaotra lesy a! Vita hatreo ny momba anao ry Mengola a! Ranto a! Ranto a! Mamaivay be tampoka daholo ny vadako sady misy manakenda a! Normal! Vonjeo aho Ranto a! Maty aho! Tsy hisy hanampy anao izany eo e! Ny fahafatesana aza izao no andrasana ko! Ty tena tsy. Ranto! Dia vitanao ve? Fa inona ny ratsy nataoko anao e? Ah, tsy misy ka! Fa zay fotsiny no mba tiako. Miantsoa vonjy raha ohatra ka mbola afaka miteny mafy e! Ny zaza ao an-kibonao no ilaiko ry kala miangola a! Tsy raharahako na zanako azy io fa ho ataoko sorona hahazoako ny harena be! Mazava? Tena tsy nampoiziko. Dia tena vitanao ve? Nahoana no tsy ho vitako e? Hein? Sy, ary matesa any amin'izay koa rangahy fa ela loatra izany a! Tsy. Aleoko endaiko ohatran'izao mihitsy fa ela be andro ity a! Any no mafy aina. Tsy maintsy maty ity. Zay efa vita. Sy. Ary aleo amin'izay hanomboka ny tena izy amin'izay rangahy a! Ahan. Ahoana marina moa ny fomba hakako an'le zaza ao an-kibony ity? Shhh. Aleo rangaha ho rasarasaiko any dia vita, ataoko fotsiny izay azahoana azy a! Aiza no tsy ho azoko eo io e! Aiza moa ny antsy teo? Lasa izao. Voltier, efa manakaiky any Andavadolo feno ny harena be tsika mitsam a! Fa tena sahy ihany lesy elah ry Ranto ka. Ny amin'ny inona indray ity? Dia tena vitan'lah ve lesy ny namono an'i Miangola Oltil a? Tena mahavita lesy elah. Tssy le ty koa tssy. Dia mba mandry ve lesy ny sain'lah hoe zanak'elah ihany ity no hoentin'lah atao sorona? Aza be satio anka letsy a! Tssy. Dia tsy manan-tsiny kely. Dia nataon'lah aiza zany Miangola? Tssy, naleviko any am'ze nasiako azy any lesy a! Tssy. Sady zao no teneniko an'lah Rasamy a! Ahoana lesy? Tsisy antony tokony tsy hahavitako an'izany lty e! Fa ty no tena tsara tokony hipetraka ao andohan'lah. Na elah io aza rehefa tokony ho atao dia vitako. Oka lesy a! Aza miteny an'izany elah. Ka tsy mila be moraly ary elah e! Miasa tsika dia mandray vola dia zay foana fa tsy mila zavatra lava be zany. Tch! Ny ora ny te efa manao ny ataony lesy dia elah koa mbola be vazizotra be ihany. Tch! Oay, eto no tokony handrarahana an'le ody nolazain'i Ranenibe aloha e! Tazomin'lah aloha ity arina misy an'le zaza ity fa za hanao an'le izy. Tazomy lesy ity fa le ty koa tsy. Ka. Ty lesy raiso fa inona no mampiakanakana an'lah eo a? Le ty ve vonona hiasa sy hitady vola sa tsy vonona e? An? Ka eto aty ary e. Tch! Tena mivarahontsana tanteraka izany ka. Dia lasa ohatr'izao ve ny fitadiavana vola sisa? Zay lesy dia vita ity e! Ary ndao amin'izay handeha haingana fa sady efa ho tonga tsika lesy e! Maika ho vitana any ity sorona ity fa efa maika handray vola be letsy ah! Hum! Oay! Fa firy tokoa moa izao lty e? An? Andraso e! Teny efa amin'ny 11 sasany alina an! Efa kely sisa ny fotoana lty e! Fa hono tokoa Hein? Fa inona marina moa izany lty no mahatonga an'le hoe amin'ny 12 latsaka valo minitra no atomboka le sorona dia vita amin'ny 12 ora alina? Inona ny anton'izay? Misy antony lesy matoa nenibe nametraka an'izany a! Tsia, lety kotsy. Ary ndao lesy handeha mafimafy fa sao dia taraiky e! Angalah! Ho avy e! Andraso lesy e! Tonga lesy tsika e! Eto le toerana eto. Oay! Fa tsy Ranenibe ve lty io mitondra tena mijoro ambony vato be io? Hita lava e! Aiza? Manao akanjo maintimainty be mirebareba be io e! Fa inona ity ataony lesy le? Ka misy tombontsoa iraisana ange lesy ny amin'ity sorona misasak'alina ity e! Sady mampitombo ny heriny no mampahazo harena antsika mitsam! Zany ve? Ary mangina amin'izay aloha lahy, mangina lahy! Tonga soa ny sorona! Eh, eny Nenibe a, ie. Miarahaba anareo roalahy tonga soa eto Andavadolo ihany koa. Ie, miarahaba Nenibe a. Eto aty ary le zaza de nareo kosa miakara eto ambony vato eto e. Ie. Ny ray ato ankaviako moa ny ray ato ankavanako. Malakilaky e! Tena loza ity marina. Tena mihorohoro daholo ny atoko an'izany. Tena mivarahontsana tanteraka aho. Marina e! Tsy mbola nahita ohatr'izao za hatramin'izay niainako. Tena mafy ity. Andao lesy fa inona ary ity mampihanahana an'lah ty a? Ialahy ve tsy te hahazo vola e? An? Tsy te hahazo harena angaha lah? Haingankainga an'lah. Andao ary e! Ka izao no izy. Eny Nenibe. Efa tafapetraka io le zaza fa zao no atao, miara mitazona an'ity antsy maranitra ity tsika de miaraka miteny hoe Dia ny takalon'ny zavatra ilainareo ry masina, ary hahazo izay zavatra ilainay sy tediavinay izahay roalahy. Ary hitombo hatrany koa ny herin'ny nenibe. Ary rehefa voateny izay dia miaraka mandatsa-drà an'ity tsika. Alefa ary e! Vonona ve lahy ity e? Alefa fa manaraka e! Manaraka e! Isa, roa, telo. Ity ny takalon'ny zavatra ilainareo ry masina, ary hahazo izay zavatra ilainay sy tadiavinay izahay, ary hitombo hatrany koa ny herin'ny nenibe. Mampihoron-koditra sy mampalahelo ny mijery an'ity. Humm ka. Aleo aho tsy hitodika ato amin'ity zaza ity ka. Za efa vita ny sorona. Eny tokoa ry Nenibe a. Ka izao. Eeh. Tsy mody nareo roalahy fa tonga dia mijanona aty. Tonga dia aty Andavadolo nareo no matory. Maninona tsara hoe? Matahotra aho. Aa tsisy mampatahotra an'lah lesy eo fa Ranenibe anie no mibaiko sy miaro antsika e! Tsy le ty koa kanosa tsy ary misy dikany zany lesy matoa lazainy a! Ee zahay fa lasa hahahaha. Soava ianao Nenibe a! Ary toa nanjavona tampoka lty e! Fa olona ve sa matotoa e? Inona lesy no ivakian'lah loha amzany fa neny le ty koa tsa! Ary ndao le ty handeha fa inona mampianana an'lah eo a tsa! Andao hidina any ambany amzay. Zay kosa lesy fa mba nitsahatra ihany le orana teo iny a! Hita lesy ka! Fa tena maizina tanteraka lesy ato anatin'ity lava-bato ity izany ka! Sao dia tokony mba hampiasa hazavana ihany ary tsika? Fa elah ve lty adala an? Adala ahoana? Tsy efa notenenina elah fa tsy mahazo mampiasa an'izany aty fa fady! An! Aleo aloha hivoaka hifoka sigara kely atsy ivelany atsy mihitsy fa zay vao hitady torimaso avy eo e. Eny ary e, mandehana aloha lah raha hivoaka any fa za matahotra ka. Sady mangatsiaka be koa. Andraso an'lah eo ary ah a. Eny ary e. Tsia. Tena bandy sarom-bavy tsy. Sady saro-tahotra. Tsy mba mibandy kosa aloha izany saro-tahotra izany e! Ohatray ity e! Tena ohatran'ny maheno zavatra hafahafa anie za izany e! Dia ho sanatria ve ka. Aa! Sa ve mety misy olona mipetraka koa aty e? Nefa tenena feona zaza sy vehivavy mitomany anie izany e! Andraso hoe. Oay! Fa toa miangola. Miangola mihitsy io alohako io. Mitrotro zaza izy. An? Miangola? Fa nga ianao tsy maty an? Aa, tena hafahafa zao ka. Aleo rangahy aloha mandositra miditra. Tena henjana be ity fa nefa toa toa tsy afaka mamindra koa nge izany tongotra izany e. Aa, sady manatona anah ihany izy. Aza manatona. Aza manatona hoa. Maraina sahady ity ny andro. Tena mba vetivety koa izany andro izany dia maraina. Otri. Ary aiza raha ny teo ilay ty e? Sa ve efa nivoaka any ivelany any lery? Toa efa tsy eto intsony? Za koa moa tena natory be sady tsy hitako ny nidirana tato alina dia tsy hitako ihany koa ny nivoahana. Humm. Aleo aloha hivoaka any ka sady haka rivotra maraindraina e! Mba lasa aiza koa ary iny bandy iny le? Ary tena mbola mangatsiaka be aty ivelany aty izany e! Fa hafa ihany aloha ny rivotra maraina aty ambanivohitra aty e! Madio ery! Fa mba lasa aiza ary lery? Marina raha hita e! Aleo aloha antsoina e! Ranto a! Ranto a! F'aiza elah e? Tena tsisy mamaly e! Fa mba lasa aiza ary iny bandy iny? Oay! Fa tsy satriko ny ve ity latsaka amin'ny tany ity? Humm! Tena nazy ity ka! Fa lasa aiza ary lery? Ranto a! Ranto a! Oay, fa tsy lery ve io mitsidraka be amin'ny tany io e? Andrekahako io, tena izy io. Aleo hihazakazaka malaky aloha dia vonjena ka. Ranto a! Ranto a! Fa maninona ialahy e? Aleo aloha hanoina ny fitempon'ny fony e! Mbola mitempo tsara ka. Aleo bataina miditra ary anatiny ary aloha ka. Fa inona marina aloha ity ry Ranto no nahazo an'lah teo e? Tena zay vao miverina ny fitadidiako. Nahita an'i Miangola sy le zanako aho. Eeh. Aleo aloha rangahy tsy teneniko an'i Rasamy izany zavatra izany a. Olty e! Olty e! Hein? Manontany an'lah nge za e! Inona hoa no tena nahazo an'lah teo? Tena ohatran'ny nakanakaina teo am-pototr'ilay hazo iny aho lesy ilay avy nifoka sigara amin'ny alina iny dia tena taraiky natory teo e. A! Zany ve no tena marina lesy? Zay lesy no tena marina fa inona indray ary no marina mbola ho lazaiko an'lah eo a! Eny e! Mino ialahy tsara tsy mino ialahy tsara. Aleo ekena mba tsy hifandirana e! Ka ahoana amin'izay ary ny zavatra ataontsika manaraka zany? Zao lesy e! Aleontsika hanomboka ny fitadiavana vato sarobidy amin'izay. Dia aiza amin'ity toerana midadasika be ity lesy izany no tadiavantsika an'izany zavatra izany? Ndao aloha tsika aloha hidina any anaty lavaka ambanimbany any e! Ndao ary e! Ndao, arao fotsiny aho, arao fotsiny aho a! Mampatahotra anie izany lalana izany e! Oay! Toa ohatran'ny nisy aloka niserana izany nge teo alohako teo iny e! Ô lty ry Ranto a! Ahoana lty? Hitan'lah ve ny zavatra hitako teo iny e? Fa zavatra inona indray lty e? Zay indray elah a! Ka nisy aloka mainty be nandalo teo alohantsika teo nge! Tsy tazan'lah ve ny aloka nandalo teo iny e? Tena tsy afeniko aloha fa tena hitako koa iny e! Fa raha vao hiteny nefa aza hoe nahita an'iny koa dia hatahotra eto indray koa leity! Ts. Sia a! Tsisy an'izany lesy teo fa ndao handeha! Sh. Ein, sady tonga lesy tsika e! Io ny toerana misy ny harena. Tonga ihany lesy tsika ry zandry a! Ein! Hay ve misy lalana mivoaka ohatr'izao aty e? Ein! Ary misy rano madio be mangatsakatsaka ohatr'izao e? Dia misy fombafomba tokony hatao ve sa tonga dia miditra ao? Aa, tsisy intsony ka! Ndao tonga dia hiditra e! Ndao! Mahafinaritra koa aloha lesy ilay toerana a! Eny ity e! Izao no ataontsika a! Ahoana lesy? Ohatran'ny efa misy lavaka ireny a! Dia samy miditra any tsika. Dia samy mitady any. Dia izay mahita dia mifampiteny fotsiny. Raikitra e! Okay ary. Milay kosa aloha ilay toerana na dia hoe mitsangatsanganana fotsiny aza. Oay! Iay moa tsy tafiditra aty marina raha tsy manao sorona. Oay! Inona itsy zavatra mamirapiratra be itsy? Andraso e! Tena vato sarobidy e! Andraso hoe hojereko tsara! Tena safira ity e! Oay! Fa misy inona lty e? Nahita angaha lahy? Nahita lesy ah! Sady tonga dia safira! Andraso e! Ao e lty jereko! Ao e! Ty ary e! Tena izy tokoa lty ty e! Avotra lty tsika e! Aa fa aleo tazomiko aty lesy loha an! Sa ahoana? Aa! Aleo ataoko aty amiko aty aloha ka! Tsy ho eto aty lesy fa aza be loha fa sao dia adinon'lah ary fa za ange no nahitantsika an'izao rehetra rehetra izao lty e! Ka samy mbola mitady nge tsika e! Sh! Efa tsy hanome moramora ialahy a! Dia eny aloha zany fa tazon'lah! Sh! Maty any ialahy zay! Sh! Vato be iny ve no namelesako ny lohan'lah dia mbola ho velona ialahy? Sh! Ny olon-tiako aza lesy vitako ny namono azy ko maika ve fa elah! Azoko loha zay ty! Humm! Sady amle tsara mihitsy izy zany a! Humm! Efa amina miliara kosa aloha ny vidin'ity a! Shh! Ohatran'ny tsy hitady hafa intsony fa aleo rangahy miala amin'izay a! Aleo eo ny fatin'le io. An! Amidy haingana aloha izany ity dia sitrany mba efa mitondra tomobile rehefa miverina aty indray amin'ny manaraka. Lasa izao e! Aa, tsy maintsy handeha hivarotra an'ity mihitsy aloha. Aa, tafavoaka tao ihany aho aloha ity. Tonga dia ny lalana mody rangahy no asiana olona a! Ee, ity mihitsy ilay lalana ity. Ohatry! Ary toa misy tomobila mivadika anie io izany e! An? Ie! Marina mafy raha tsy teo amin'ilay toerana nandrarahako hody avy any amin'ny Ranenibe mihitsy io. Humm! Ary mety ry zalahy le saika ho aty izany ireo. Tena. Tena manao kosa rangahy ilay odin-dRanenibe a! Tena marina e! Sh, fa aleo fa aleo andeha hivarotra an'ity rangahy fa zany zao mamaika a! Hay! Fa aiza ary za zany? Tena marary mafy izany lohako izany ka! Fa naninona marina ary za zany? Izay vao tsaroako, tena vonoin'i Ranto za. Soa ihany aloha fa tsy maty aho e! Dia tena vitan'i lery ve? Manomboka izao dia fahavaloko ialahy ry Ranto. Nihevitra manko izao ialahy fa maty aho e! Izay resaka vato ve no namono olona anà? Tena tsy mampihavana tokoa ny vola an! Aleo aloha aho handeha ka. Ohatry fa ohatran'ny maheno feon-jaza mitomany ange za zany e. Marina mafy raha tsy mampatahotra azy izany. Marina e. Avy aiza izany no niavian'izany feo izany? Tena lasa malemy tampoka izany ny lohalikako. Samy? Oay! Fa tô tô Mengola? Fa fa nga. Aza matahotra ianao ry Samy fa tsy hanao ininona anao akory aho a! Hanampy anao aza no ataoko. Ka ka matahotra be aho fa nga moa ianao tsy hoe efa maty e? Dia matotoa ve izany izao hitako izao? Ahoana no fomba nahitanao ny aty? Izao no izy ry Samy a! Mila faizina ny olona manao ratsy. Ary enao no tiako hanafay azy. Ka, ka ahoana ary ny fomba ahavitako an'izany? Tsy manana hery hanoherana an-dry zareo aho. Aza matahotra ianao fa hanampy anao foana aho e! Inona ary no tokony hataoko amin'izany e? Hum, mila fongorina hatramin'ny fotony mihitsy aloha ny ratsy an! Tsy iza fa io Ranenibe io no tena fototr'izao zavatra miseho rehetra izao. Ary manaraka dia ho avy koa ny anjaran'i Ranto. Ahoana ary no atao e? Izao ary e! Mila mankany amin'io toerana misy an'io Ranenibe io ihany ianao androany alina an! Ka amin'ny fomba ahoana ary no hareseko azy e? Za ange ka tsy manana hery e! Sady izy ohatran'ny manana hery hafahafa zany. Ka zao e! Ataovy mafy orina fotsiny ny finoana. Humm misy zavatra vitsivitsy reto aho omeko anao dia reto ampiasao e! Afafazo mihodidina ny tranony reto. Taty aloha e! Humm reto izy reto. Oay, fa inona reto? Toa zavatra fotsifotsy anaty fonosana, ohatran'ny hoe vovo-tsira izany, dia ny iray ohatran'ny hoe lavenona izany. Izay fotsiny no ataonao dia arahanao vavaka. Ein, rehefa vita izay dia afaka mody ianao. Aza matahotra fa tsisy haninona anao izany eny an-dalana. Ary ny farany an, rehefa vitanao izany rehetra izany dia mba miantsoa mpitandro filaminana. Dia mba alaivo ny vatako fa milevina eo andrefan-tranon'i Ranto eo dia akambanao amin'ilay zanako izay tsy manan-tsiny kely. Ilay zaza nalevin'ny ranenibe eo an-tokotanin'ny varavarany. Eny ary e, ao fa tsy maintsy vitako izay. Ie, izay ary fa lasa aho e. Nanjavona tsy hita intsony Miangola. Ndry mampalahelo tokoa aloha ny tantarany e. Tena sady mampivarahontsina. Aza matahotra ianao ry Miangola fa zao dia zao ihany dia ho vitako izany hafatra anao izany. Hanomboka eto izany ny ady. Hum. Aleo aloha asiana vavaka ihany fa efa manakaiky ny trano Ranenibe za ty. Ho tapitra eto ny asa ratsinao retraretra sy ny fireharehanao. Ry Andriamanitra Andriananahary o. Mifona sy mivalo aminao aho raha nisy zavatra tsy nety hatramin'izay nataoko taminao. Mamelà ny heloko. Eto aho dia mangataka ny fanampianao. Omeo hery aho hahafahako mamongotra ny ratsy. Amen. Vita iny, ary aleo atomboko amin'izay. Rarako tsara manomboka eto ity. Sady mandeha mihodidina ihany dia mandeha mankaty. Ao izay, vita iny. Oay! Tena misy zavatra hafahafa izany an! Toa niova tampoka izany toetr'andro izany. Ohatry. Ary toa maty daholo anie izany labozia tato an-tranoko izany e! Ohatra e! Ary nirehatra ho azy koa ny otriko marina mafy. Malemy ahy e! Tena nisy nanota fady aho. Aiza nareo ry masina ô! Ampio re ahy e! Tena tsy mety mivoatra amin'ny varavarana marina mafy. Aleo tazaniko avy aty alavidavitra aty hoe ny zava-miseho ao anatiny ao. Ary ohatran'ny mihorakoraka ao anaty trano re ireo ange Ranenibe izany e! Teo e! Teo re le olona ô! Dia fatifatika bibilava be daholo ny oloko e! Sao manaiky tranga izany e! Maty aho e! Maty aho e! Ah! Kay! Tena lasa lavitra a! Ohatran'ny hoe nisy rivotra be izany nanipy anà. Oay! Toa may ilay trano. Ary tena latsaka tao amin'ny trano izany ilay varatra nirefotra be teo a! Tonga dia levona tsy nisy noraisina. Mazava ho azy izany fa lasa lavenona koa iny. Misaotra anao aho Ray ô! Misaotra noho ny fanampianao. Toro lahy ndray zao ry Ranto. Tsy hiandry ela fa zao dia zao ihany dia roso ny dia. Lasa zao. Fa maninona koa ary za zany no tsy mety mahita tory mihitsy e? Marina raha tsy mivadibadika fotsiny eto aho. Matetika hono raha vao tena reraka be loatra dia tsy mahita tory nefa ny andro ity nefa efa mihoatra kely ny misasakalina. Tsy olana rangahy zany a! Ohatra e! Ary nataoko aiza moa le safirako teo aloha e? Hay moa napetrako itsy ambony latabatra itsy kay. Aa! Tsy mandry amin'izany ny saiko fa aleo aloha hojerena kely mihitsy aloha ny harem-be ka! Aleo mitsangana dia alaina etsy ambony latabatra etsy. Aa! Ity izy ity. Oh! Ohatray! Toa ohatran'ny. Andraso e! Tena nivadika vato tsotra ity! Fa ahoana koa ary izao e? Mahagaga ahy izao a! Fa, fa inona ny anton'izao sady maninona koa toa lasa niova be tampoka daholo ny fanaka tato an-trano? Toa lasa fanaka efa boboka sy lo daholo? Aa! Tsy mazava izao ka! Ary izay indray ilay feona zaza mitomany? Aa! Dia ho sanatria ve? Andrekaka io! To, to, to mengola koa iny taminy! Mifona, mifona mengola! Aza, aza manatona ahy ianao fa matahotra aho. Ao aho, olon-tianao ange za. Ho kendainao nga za zany? Aa, aza ke. Aina afa marary. Odry, fa, fa aiza izany? Kay! Marary ahy mafy izany tendako izany. Fa naninona ary aho teo e? Hum, izay vao tsaroako. Nahita an'i Miangola sy le zanako aho. Tena tsy nahamafy loha ahy iny zavatra niseho tamiko iny. Tena nanenina tongotra aman-tanana aho. Fay aho. Aleo ihany mandeha amin'ny lalan'ny fahamarinana amin'ny sisa ka. Fa firy marina aloha izao e? Andraso hoe. Oay, toa vao amin'ny roa sy sasany maraina izao. Hay tena mbola alina be mihitsy e. Dia mbola ho sahy hijanona irery ato aho ve? Aa! Nefa handeha ho aiza moa? Aleo rangahy miarina teto dia ho eo am-pandriana fa tena mbola marary ahy mafy izany tendako izany ah. Oay! Fa iza indray ary izany e? Dia ho sanatria ve? Aa! Tena matahotra aho. Tsy hamoha an'izany intsony aho ka. Tena mijaly aho ity. Nefa mbola mafy noho izao ange ny hirifiry sy ny fijaliana nataoko tamin'ny hafa e! Tsy hamoha an'izany aho, tena tsy hamoha. Nefa toa tena sintominy be ange izany varavarana izany e! Aa! Matahotra aho! Andriamanitro ô! Toa tena nivoha ilay varavarana! Ary toa. Toa. Toa samy. Samy! Mifona lesy e! Tena. Tena matahotra lesy mifona lesy e! Aza manatona lesy elah, aza manatona lesy elah, mifona. Ataovy ezan'lah fotsiny. Tsy moramora koa ny zavatra nampitondran'lah ny manodidina an'lah e! Tena mifona lesy e! Ny olon-tia laza sa ny lany namono azy? Oka lesy raha samy tena mifona lesy e! Ary antsoy amin'izay ranenibe an'lah iaro an'lah! Oka lesy e! Tsara ho fantatr'elah aloha fa dia efa maty izy! Ah! Izaho no namono azy raha tsy mazava amin'lah e! Maninona tsara hoe lesy e! Ary izay izany no nampiova daholo an'ny zavatra tato an-tranoko tato. Hay na ny ody miaro azy efa lefy. Tena mifona lesy Rasamy e! Tsy misy an'izany lesy fa. Matahotra lesy e! Miomàna elah hizaka ny vokatry ny nataon'lah. Tena mifona, mifona lesy aa! Aa aza rohitin'lah lesy aza Mbola vao santionany izao fa ity no tena izy e! Kay! Tapaka! Tena aza tapahana lesy ny tongotro fa marary aho. Maty aho. Izany ary e! Kay! Akorinao izay e! Oka lesy a! Mbola ho tapahako koa aza ny tanan'lah. Oka lesy a! Oka! Tena mifona lesy a! Mifona lesy, mifona aho a! Raha ny hatezerako aloha no ampihariko a, dia tena vonoiko mihitsy l'ity. Efa tapaka aloha izay ny tongony roa. Amin'ny maha olombelona aloha nefa dia ohatran'ny malahelo ihany aho a. Tena tapaka. Satria fo nofo fa tsy vato akory. Aleo eo e. Efa ampy azy izao tsy mahatsangana izao. An'Andriamanitra ny aina ka tsy anjarako ny manala azy fa mba olombelona koa e. Aleo izy ho eo e. Samy a! Samy a! Ho aiza lahy? Tena lasa izy. Tena fay aho e! Tena mijaly aho. Ny aiko tokana sisa no tsy nanaraka. Inona intsony moa ny amiko e? Ny vatako mangamangana daholo. Ny tongotro roa tapaka. Tena fay aho. Aleoko mandeha amin'ny lalan'ny fahamarinana amin'izay rangaha. Nefa efa tara loatra. Tsy hisy tokony hahavelomako intsony e! Ny maty rangaha no mety amiko a! Nefa mety mbola ho voavonjy ve aho? Tena efa kely izany aiko izany. Tompo ô, raha, raha izao ny farany dia mifona aho tamin'ireo ratsy ary efa tena fahotana mahafaty izay efa vitako. Mamelà ahy. Tena efa mangatsiaka be daholo izany vatako izany. Tena kely ny aiko. Dodon'ny nataoko izao e. Tsy te haheno fangirifiriana intsony aho. Ny maty no mety amiko. Aleo hikizaka moramora dia hohaniko daholo ilay fanafody atsy. Poziniko ny tenako fa izay no mendrika ahy e. Maty Ranto. Raha araka ny filazan'ilay dokotera nijery an'ilay razana tao an-trano hono dia tsy ilay vono no tena nahafaty azy fa nihinana poizina. Nangirifiry taminy loatra koa angamba ny zavatra nahazo azy. Ary ohatran'ny efa voan-javatra izany koa izy talohan'ny nahatongavako tao iny. Angamba niseho amin'i Angola sy ilay zanany. Ndry! Dia izao tokoa ve lesy no niafaran'i Lary Ranto? Eny e! Na izaho koa aza tsapako manana heloka ihany satria niray tsikombakomba tamin'ny ratsy. Tena tsy ho zakan'ny saiko ny hieritreritra an'izany ka. Rehefa vita levona Ranto dia hiaraka hangady ny fatin'i Miangola izay milevina tsy lavitra eo akaiko eo ihany izaho sy ny mpitandro filaminana. Aorian'izay dia hidina any Andavadolo izay toerana misy ny tranolay Ranenibe haka ny fatin'ilay zaza izay milevina eo akaiky eo koa. Satria izay no hafatr'i Miangola hoe akambana izy. Ary rehefa vita izay rehetra izay dia hitsotra ny marina rehetrarehetra any amin'ny mpitandro filaminana. Satria mendrika aho ny handray ny saziko e! Ry namako, amin'ny sisa an, mandiniha ihany vao manatanteraka zavatra n'inon'inona fa sao hahita loza ohatran'ny nahazo anà sy Ranto namako. Izy maty ary izaho kosa higadra. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Andavadolo. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Nolalaovin'i Salohy, Tovo, Johannes ary Verohanitra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambilolona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.